Am pe felină ce ni tup clasi tup kvav nu era banatica, banara ca ni fandar na tunge sa cam nizou, ala zi al naizou, nu manasatica sa adi anara ca ni fandar na ceam ni farant, et omni TV Plus, sa sine Radio Plus, 100.2 FM, mai uian cu ienaru, manara cam vandana, am ne lala ni page Facebook ni TV Plus, Madagascar oficial. Mirabano a probrazafi. Mirabano sibilare, mirabatskirice. Tu mazara de misa e facea iruvaini zei. Asetzikia tomni fandarana tun risaka iruvavau misungadana chanu risatzikia merakamizru apram razaf sachi vuafi. Nsejan taketchan ni fandaluba ni ribduza batirei, ari anisani lafni nanze zei taketchan kumni mkaske iru lala na urisatzikia izani anjoania, merakamni retu vahini iretu fain voluani onatnizani, anjematu raneivu alisomna, bulatin, directeur des infrastructures et du développement région en Alam. Mank mirabano tupku mirabatsikira tupku te afal mirabani panatsika ni TV Plus ko mirabatsika telomrala mirabana mena taku amso fandarana te tondresaka soto fainan kiu amniti anjoaniti general de brigade soudmanana azatina secrétaire général du ministère des travaux publics mirabano tupku miraba sibila miraba pramrasafa mirabani e namana tonga eto amin'ny tondresaka dia miaraba koa ny ianareo manaraka izao tondresaka izao eto amin'ny TV Plus. Fa iny ihany koa androany sy namarotsa mahatsara ny fanasantsika Andriamatoa Rakotondrafara Fredinard filohan'ny ASTRAM na Association des Transporteurs Malagasy. Miarabanao. Miarabanareo mianata dia miaraba koa ny mpanaraka tsy tapaka ny fandarana tondresaka ary miaraba koa an'izy telo miralahy mianaka izay ataontsika hoe manatrika an'izao tondresaka izao. Ary ny vahiny fahefatra namaly ihany koa ny fanasantsika eto amin'ny fandaharana Andriamatoa Andriana Rivelo Rajaniriana Hery, ingénieur BTP izy an sa directeur d'un bureau d'études et entreprise en BTP. Mirabanao. Faly miaraba antsika rehetra izay manatrika eto a, faly miaraba ihany koa ny mpijery ny TV Plus amin'izao alady arivo izao. Mankasitraka anareo vahiny nanaikinasainy ny fandaharana tondresaka ao amin'n'ity androany ity milohany tena irosontsika anatin'ny ady hevitra nefa dia anaraka ity famitinana ity isika. Nahazo baiko avy amin'ny filohan'ny repoblika ny amin'ny tokony hanamboarana ireo lalana simba rehetra ny governoram-paritra manerana ny Madagasikara, anapenana ireo lavadavaka rehetra raha toa ka hiandraiketan'ny ministeran'ny asa vaventy kosa ny fanamboarana ireo lalana tena efa simba tanteraka. Ho an'ny eto Antananarivo manokana dia efa nanomboka ny fanamboarana ny eny amin'ny 7.5 hektara atoa madinika lalana izay anisan'ny mampitaraina ireo mpampiasa lalana noho ny fahasimban'ny diso tafahoatra. Misy amin'ireo lalana eto Antananarivo no atao tip-top ary misy kosa ireo tsy maintsy amboarina manontolo hialana amin'ny fandaniana miopapana ho ny governora ny faritra Analamanga. Dia efa manomboka ny fanaovan-dalana azy efa hitanareo eny angamba. Tanjona izany araka ny afatry ny filohan'ny rajoela dia hoe nampiantso anay izy a ny travaux publika ny faritra Analamanga dia ny commune dia hoe ny afatra nameny filohana na ataoko hoe baiko mihitsy angamba e. Hoe tsy misy lavaka intsony a eto a Antananarivo dia hoe izany zany ary mametoky zay fa vitanay zany rehefa fandinika izay hoana anaovana azy a dia ho fitahina zany lalana Antananarivo ary efa hitantsika efa mandeha ho a. Azo atao tsara ny fanamboaran-dalana anatin'ny fotoana fiavian'ny orana satria efa misy ny teknika ahafahana manao izany ho hiatrany ny governoran'ny faritra Analamanga ka tsy hiandrasana fotoana ela intsony. Hiara hisalama ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo ny ministeran'ny asa vaventy ny faritra Analamanga ary ny kômina Antananarivo renivohitra. Azo atao io ary azo atao io no manamboatra lalana hitanao vao maina ohatr'izao iny andro azo atao la izy fa ny produit noir zany hoe mba tsy avy fotsiny ny orana fa hitanareo misy atao hoe manao lalana manko dia misy hoe couche de fondation a dia misy couche de base a dia couche de roulement. Couche de roulement a le goudron hitantsika ty ambony iny, couche de base a dia le vato a ao ambany, zany hoe raha mbola tsy miatra n'iny couche de fondation izy dia mbola azotsika atao manamboatra anazy. Solohana le couche de base a 0.315 a vato toko hoe fasika ka hatramin'ny raiky amin'ny 30 centimètre ny 3 centimètre ny angezany a zay zany la atao hoe tatovy avant dia azo ataontsika tsara mamboatra lalana.
Izay no fanadiadiana iangatsika amin'ny adievitra ho amin'ity androany ity araka nambara teo a natalohan'ny fandalovan'ny rivotoza batsiray aza dia efa maro ireo lalana simba Abrahama Razafy na tsy teto andrenivohitra ihany ary fa na any amin'ireny lalam-pirenena ireny tao anatin'ny fandarana tondroesaka izay nitety faritra moa izany tsika dia niezaka nanatsidika an'izay hatrany hoe mba tokony isiny izay fanamboarana lalam-pirenena izay fa voakasiky ny fahasimbana ihany koa araka nambarany governoran'ny faritra Analamanga teo a ny teto Antananarivo ary nisy ny baiko nomen'ny filohan'ny repoblika ny amin'ny tokony anamboarana ireo lalana simba ireo avy hatrany dia toteka tao amin'ny andriambatoa SG ny fanontaniana voalohany inona tompoko ny olana tena mitranga na tonga izay hoe fitarazonana amin'ny resaka fanamboarana na ny entretien ireo lalana pirenena amin'izao fotoana izao ireo raha tsy teny fotsiny any amin'ny lalam-pirenena fa fito a ao arinan'ny Antsirabe Ambositra amin'izao moa izany vao me mihitatra ilay izy tao arinan'ny Rivodoza inona ny tena fototry ny olana tompoko Misaotra Sibela ny tsara fantatsika dia ny entretien routier a dia tokony manomboka raha vao vita ny lalana raha vao aorian'izay izany a mba ny anton'izay dia mba hahafahana mitazona n'ilay niveau de service a eny amin'ireny lalana lalam-pirenena ireny inona ny olana tamin'ny heritaona tamin'ny heritaona dia nisy fiantonany moa zany a ny contrat programme ny 2021 noho ny antony maro samihafa tsy famezatsia moa zany zavatra zany a izany koa re nefa tsy hoe nanakana ny tsy fanatanterahana ny fanaovana ny entretien a nefa kosa na izanona tsy zany a nisy any ny entretien izay afaka nitoizana afaka natao nisy fandaminana moa zany teo anivon'ny tany anivon'ny fond routier a teo anivon'ny ministera mikasika an'izay zavatra izay eto koa ny tiako hotsindrina zay mety mbola anentanako any amin'ny faran'izao zao fandaran'izao moa zany a dia besaka koa ireo fotodrafitrasa izay isika mihitsy no mamotika azy raha nahita ianareo teny amin'ny facebook a tany amin'ny rnsi zao vao nisy olona folo tratra nangalatra ireny bus ireny a be deaibe ny bus métalika amin'izao fotoan'izao zay misy mangalatra ny hitatsika ny ireo élément métalika eny amin'ireny tetezany ireny a misy mangalatra dia misy andraikitra isika ny vahoaka koa zany ao anatin'ireny zavatra ireny mampalahelo a tsy tazany izy ireny raha tsy amin'ny fotoana fiaviany orana de sahala amin'ny hoe tsy nanao entretien ny entretien zany a everiko hoe mety nisy olana ihany tamin'ny fanaovana entretien zay efa iverina moa zany izy amin'izao a fa ny tsy fitandroantsika ny ireny fotodrafitrasa mikasika ny lalana ireny koa dia anisan'ny manapotika ny lalana ao ihany koa ny resaka assainissement satria be deaibe ny olona raha mahita ianareo manipitsipy fako any anatin'ireny fivarianan-drano ireny a fantatsika fa ny rano dia fahavalo ny lalana ary izay koa zany no tsy fantatro moana hoe tsy fahatakarana ve sa tsy sa fanainiana atao ireny zavatra zeny a fa izany koa zany dia anisany manapotika ny lalantsika amin'izao fotaon'izao ary fantatra koa moa zany fa ny ankamaroan'ireo fotodrafitrasa momba ny lalana eto Madagasikara dia efa betsaka ireo antitra efa antonany maro a dia miseho ihany koa zany ny izay fanoteranaizay koa zany dia mahatonga somary fahasarotana ihany amin'ny fanatanterahana andreny fikojakojana ny lalana ireny Itodika tao anivon'ny mpitatitra isika satria maro be ireo mpitatitra izay nitaraina mikasika izay faharatsiny lalana izay ary misy fiatraikany amin'ireo asa fitadiavan'ny mpitatitra ny faharatsiny lalana indrindra fa ny lalam-pirenena mbola mitombona ve izay fitarainanareo izay izao marina dia marina la fantany napetraky ny madame Sibela ary izay ny tena olana ho anay mpitatitra satria mbola mafisina hoe service publika ny ataonay a
ary araka ny teniny andriamatoa filoham-pirenena dia ny lalandrany firenena ny lalana nefa iarantsika malala fa ny mpitatitra ny tena manana andraikitra lehibe amin'izany fampiasana ny lalana sy fampifandraisana ny vahoaka eto Madagasikara izany ary ngamba antsika samyny mahatsapa sy tonga saina fa n'iza n'iza dia mahatsapa fa tena ilaina eto amin'ny firenena zany fitaterana zany na fitateram-bahoaka io a na fitateranentana raha miresaka an'la lalana antsika dia tena olana lehibe tokoa ho any mpitatitra izany resaka faratsi ny lalana zany zaho moa tsy dia mihoboko hevitra loatra amin'ny andriamatoa SG teo satria hoe mahakasika an'la resaka hoe entretien ho anay mpitatitra zay mandoa etra satria manamarina an'izay tsy afaka mampiasa fiara ivezivezy amin'ny lalana zay raha tsy ara-dalàna ny taratasy andovana izany etra zany a eo koa moa zany a raha ohatra ka consommer an'ireny solika ireny zahay dia misy redevance zay alain'ny fond routiera zay natao any manokana anaovana ny entretien aminay zany a dia tokony isy foana mandavataona ny entretien na inona olana na inona olana satria ny tenen'ny monsieur le SG to moa hoe nisy fiantoana tsadidiko izy voilà izay zavatra zay aminay amin'la resaka ty amin'le redevance alaina amin'izay rehefa makasoloka zany satria ny fahalalana ny fond routiera na ny fiera teo aloha dia eo ambany fiahiny ministeran'ny travaux publik ka tokony tsy ho isy zany hoe fotoana tsy anaovana ny entretien ary la fahalalanay azy a dia io redevance io a mahavita lalana maromaro kilometatra raha atao entretien fotsiny raha ohatra ka tena ho ampiasaina andeha amin'izay tokoa ka izay dia sarotony amin'izany satria zay misy an'izay redevance alaina aminay amin'ny miconsommer ny solika sy ny lubrifiant sy ny anina zay ka izay ny tsy toviko hevitra amin'ny monsieur le sujet na inona zava-misy tompony andraikitra amin'izany dia tokony hoe ijery mahakasika an'izay eo koa moa zany a mahakasika an'la resaka hoe misy vahoaka manimba an'la fotodrafitrasa ny fotony maninona zany nisy tsy nisy tany aloha maninona zany misy amin'izao fotoana izao a tokony hojerena akaiky zany a manaraka an'izany koa misy an'ireo direction régional ho an'ny TP any amin'ny faritra any amin'ny faritra tokony hijery inona ny vaaolana rehefa misy la olana fa tsy hoe hoandrasana isy foana na tsisiana vaaolana mihitsy satria matetika ho a dia rehefa victime izay mpitatitra dia mazava ho azy koa fa ho victime ireo mpandeha vahoaka maro anisy eto Madagasikara zay taterinay misy ny mpitandro ny filaminana misy ny ataontsika hoe mpitondra fandrakana ny fotony inona ny tsy organizena sy ametrahana an'izany a mba tsy hiverimberena an'izany a izay angamba no hoetiko aloha anokafana an'izay a amahampitatitra anay ia neo nefo ny région manokana ny rahana ny aina teto amin'ny Antananarivo a sy ny atao anatin'ny lalana satria moa izay moa zany no hiandriketanareo a izay fitaraina ny mpampiasa lalana izay anisany nanaitra kely tao anatin'ny fanadidiana iny le hoe nanome baiko ny filoham-pirenena amin'ny anaovana an'izay entretien routier eto Antananarivo moa zany tena voaresaka tao anatin'izy iny ny fantaniana mipetraka dia hoe fa nisy ve zany ny asa talohan'izay sa ny andry an'izay baiko ny filoham-pirenena izay vao nantanteraka an'izay entretien izay sa tsy tafiditra anatin'ny asa tokony taon'ny région le entretien routier ia misaotra betsaka monsieur Abrahama namitraka ny fanontaniana marina tokoa hoe arak'la fanadidiana tetsika teo zany dia nisy ny baiko namen'ny filoham-pirenena amin'ny anamboarana ny lalana eto Antananarivo renivohitra tao ariana fandalovan'ny cyclone batsira iny a diako dia tiakotiako mafisina fa ny faritra Analamanga dia anisan'ny mandray anjara mavitrika amin'ny fanaovana ny asa fampandrosoana indrindra amin'ny resaka lalana eto anivon'ny faritra Analamanga manontolo zany tafiditra anatin'izay zany ny faritra commune Antananarivo renivohitra maro ny commune sahan'ny faritra Analamanga satria misy 70 ny commune eto amin'ny faritra Analamanga ary voafetra ihany ny vola zany a izay entina miasa anatin'izay commune 70 zay na sanina tsanera nefany a misy ny efa fanamboaran-dalana efa natao hatramin'izay eto amin'ny faritra Analamanga na resaka fanamboarana ny lalana amin'ny tara orotony zany bitume zany a fanapenina ny lavaka na ny resaka pave a na ny resaka rotentaire efa nisy tamin'ny fotoana nitondran'ny gouverneur zany efa nisy foana ny asa natao eto amin'ny faritra Analamanga no mba tamin'ny 5 sy 2 arivo a atsanotra amin'izao tsika miteny zao
Iny moa zany ataoko hoe le fanadidiana teo zany ataoko hoe tao anatin'ny periode tsikilonika manokana tena hafa mihitsy sika tanatin'ity taona ity a dia betsaka ny fahasimbana ary ny faritra Analamanga dia vonina mihitsy ary izay ny antony isin'ireo fitaovana engin ireo satria ireo zany dia afaka ho ampiasaina indrindraindrindra amin'ny resaka fanamboarana lalana na eto andrenivohitra na any amin'ireo distrika manodidina hitantsika tamin'ny fanadidiana teo zao fa efa misy ny nampidinana an'ireo fitaovan'ireo a anaovana an'ireo lalana iny moa zany dia mifaritra Andotapenaka Senama Andavamamba atreo Pifilo dia avy eo mitohy indray a miala eo amin'ny Sena a makany amin'ireo point bypass araka ny teny monsieur le GT moa hoe misy ny fandaminana niarana tamin'ireo entité anankitelo ireo ny ministère des travaux publics ny faritra Analamanga ary ny commune urbaine Antananarivo iarantsika mahita angamba efa misy koa ny asa ataon'ny commune urbaine Antananarivo anatin'izay fanamboana lalana izay dia efa misy ny fandaminana zany ny fametrahana an'le hoe fandaminana mba tsisy n'le hoe azo atao mihitsy ny ara hoe amin'ny akisy anankiray zany a afaka mifandrimbona manao an'io zavatra io ny entité anankiroa satria raha ny malala fa ratsy dia ratsy raha ataoko hoe eo amin'ny 75% angamba ny ratsy ny lalana eto tany avyrenivohitra dia efa mipetraka tsara izay fiaraha-miasa izay ary ny faritra Analamanga dia vonina foana ary anisan'ny tombontsoa nana ny faritra Analamanga amin'izao fotoana izao dia ny fananany gouverneur izay teknisianina amin'ny resaka fanamboarana lalana zany afaka miampita tsara ny fomba firesaka eo amin'ny faritra Analamanga sy ny amin'ny entité a izay miara-miasa aminy ary misy manantena fa raha mitohy izao fiaraha-miasa izao a dia ho tratratra la teny président hoe hoezahana fitahina amin'ity taona ity daholo ny lavaka eto tany avyrenivohitra mba tsisy lavaka tsony zany aloha amin'ny taona vaovao indray a amin'ny 2023 matotika atao amin'ny indray matohery sady mitsotra ihany koa ianao no ingénieur en BTP a fomba fijerinao mahakasika izay olana setraina manoana ny faratsiany lalana izay eny toko raha mijery an'ilay fanadidiana teo a dia tena nanaitra indrindra dia ny hoe nanome baiko ny filoham-pirenena zany hoe resaka fanaovan-dalana zany tokony tsy miandry baiko na avy amin'iza na avy amin'iza satria manaiky ny teny namako atao hoe misy ny fond d'entretien routier mandava-taona tompoko tsy maintsy manamboatra lalana raha ny tokony ho izy a ary tokony misy foana ny vola satria tena miliara maro dia maro io resaka fond d'entretien routier io a iaraha malala io satria ny litatra ny lasantsy tsy da hitoka hotrinina lizy mety zareo tongava ny afaka malan'izay hotrinina lizy a fantany fa tsy fantatra lizy fa fantatra hoe vola miliara maromaro zany hoe tokony andeha foana zany fanamboarana io dia anisany nanaitra anafaharoa dia somary nampianatra kely la gouverneur hoehoe zao ny atao hoe couche de base namana tena koa moa mpampianatra amin'ny BTP mihitsy dia eto a dia tia mpianatra kely any koa aloha hoe zavatra anakiray hoe nisy fitenenana taloha hoe tsy azo hoanina ny lalana tsy mandina mihitra politika kely tsika fa tamin'izany andro zany zany dia nisy olona nteny tsy azo hoanina ny lalana dia tiako mihitsy anazava kely hoe azo hoanina ny lalana ohatra anakiray tsotra indrindra iarahantsika rehetra malala makany mainto rano ohatra tsika eto Antananarivo mandrapitonga ny tsiromandidy a 200 kilometatra ray alina ariary ny frais tsiromandidy makany mainty rano ray hetsy ariary ny frais ato folo eny 100 kilometatra nefa nyio fanazavana faran'izay tsotra hoe azo hoanina ny lalana lesona faharoa teneniko koa dia hoe variana loatra amin'ity tarana bitume ity sika fa raha io fond d'entretien routier io no ataontsika hoe pave no atao inona moa mahatsara ny pave ny vato atsika ny fasika atsika tsy misy devizy mivoaka na ariary ary raha miresaka bitume ntsika ny bitume tompo dia devizy no mivoaka avy any ivelany noho izany a tokony mbale lalam-pirenena any angamby sisa mieritreritra bitume sika fa rehefa manao lalana ra nyefitra aloha dia any amin'ny pave foana ny tokony eritreritra sika dia mahavita betsaka kokoa zany la vola amin'izay fotoana izay dia zay zany tonga dia atsipoko amin'izao zany hoe anisan'ny zavatra mahafinaritra anakary koa zavatra tamin'ilay ndresana teo dia hoe miara-miasa ny gouverneur ndre ny eny ny eo amin'ny région Analamanga ny eo ministère des travaux publics ary ny commune urbaine Antananarivo satria nahoana any amin'ny gouverneur sasany any tompoko dia misy zavatra tena tsy mety mihitsy hoe io engin io a olona tsy mahay mampiasa engin akory mitondra la engin mampiasa anazy dia manao anao foana fotsiny zareo manao lalana totofanzareo fotaka io arabe io a hoanay za mandalo amin'ny tobily tena kivy mihitsy mijery vonindray mitombomasy dia fantatro tsy mety io tany rambla io tsy mety ho tany anytovandralanyla lalana eo dia nefa le engin ny région sy ny soratra hoe miasa ho anao ny région mipetraka eo dia tena faly a zany hoe tena mety kosa aloha la ataon'ny eto Antananarivo a miara-miasa amin'ny travaux publics ty misy ingénieur BTP eo a ao amin'ny région koa fantatra fa misy ingénieur BTP a commune mbola misy ingénieur ihany koa tena mety le fiaraha-miasa dia hisaorana antsika fa nitsekeko fotsiny dia hoe tsy mila baka avy amin'ny filoham-pirenena zany tompoko misy fanamariana maromaro teo SG tena hoe fangataham-panazavana kokoa moa zany mikasika le hoe fond routier io ya
Eto moa zany tsisy hoe hifanilika ndraikitra. Raha tena ekena fa ilaina ny fikojakojana ny lalana. Ary misy tokoa ny vola izay milatsaka ny fond routier anaovana an'izay fikojakojana ny lalana izay. Ny tiako isaliana kely isantsika aloha dia izao. Amin'izao fotoana izao dia 520 ny lalana eto Madagasikara, route nationale no atao hoe tsara. 570 ny lalana izany dia ratsy amin'izao fotoana izao. Manana ny route nationale tsika manana eo amin'ny 12,000 kilometra latsaka kely eo. Tsy voamaly io, tsy tao anatin'ny batsiray io fa efa nolovaina tamin'ny zava-nisy teo aloha zany. Eto tsisy hoe ifanilika ndraikitra hoa fa ny fahafantarana an'izay le hoe ny fahafantarantsika an'izay le hoe 520 ny lalana anie amin'izao fotoana izao no tsara e. Miverina zany amin'le hoe ny resaka entretien tena marina tokoa fa mety nisy hoe mety tsy fifandrindra na amin'ny fomba fiasa na tonga le tsy fahavitany ireny entretien routier ireny. Amin'izao fotoana izao misy zavatra sahala amin'izao fomba fiasa atao eo anivon'ny ministera. Misy zany ny projet atsarana hoe PDDR. Io PDDR io na projet de développement durable du secteur routier. Io dia atao zany io mba ahafahana manao ireo mise à niveau ny lalana rehetra. Mitanjona dia ao anatin'ny 5 taona zany dia misy eo amin'ny 1,200 kilometra eo zany no atao, zany hoe ny 100% ny lalana misy eto ny réseau, ny alavan'ny réseau misy amin'izao fotoana izao zany. Ny ankoatran'izay ny misy koa ny fanamboarana lalana na ny réhabilitation zany fikojakojana ny lalana izay atao zany manao ireo mise à niveau koa tsika amin'izay fotoana izay mba ho tsara ny lalana ireny avy amin'ny RPI na ny ressource propre interne. Izay zany ny eritreretina ao anatin'ny 5 taona mety mahavita isika any amin'ny 2,000 kilometra mahery any. Izay zany ny eritreretina ao anatin'le izy. Raha teo aloha io le 25% io ny eritreretina hoe hiakatra any amin'ny 30% amin'izao fotoana izao zany izay dia efa mitable hoe ahita any amin'ny 40 any amin'ny 35 a 40% any ny abetsaky ny nitahan'ny lalana tsara misy eto Madagasikara. Ny tiako lazaina zany dia izao, misy ny ezaka atao aorianan'io PDDR io koa dia misy ny antsoina hoe miroir izay fomba fiasa koa izy io marché d'entretien routier avec objet résultat objectif obligation de résultat. Io miroir io zany dia napetraka mba hitazona isan'le maintien de niveau de service ny lalana tsirairay zany izay vita tsara zany dia voatazona. Fomba fiasa koa izay zavatra izay. Ny tiana ho lazaina dia hoe misy fanatsarana izahana atao eo anivon'ny ministera, eo anivon'ny fitondram-panjakana mba ahafahana manatsara ny lalana misy. Averiko ihany hoe mainga amin'ny 520 tsika amin'izao fotoana izao dia hiezaka hiakatra any amin'ny 530 efapolo isanjato. Raisina ny ndesaky andriamatoa ato mikasika an'le hoe tokony paveny atao sy ohatran'izany. Efa eo anivo ministera koa dia efa mieritreritra an'izany. Ohatrohatrany ahoana moa fahafahana manao an'ireny zavatra eny ary everiko tsy eo anivo ministera irery fa betsaka ireo any amin'ny région amin'izao fotoana izao nefa manao an'irenyle route pave ireny eny anivon'ny faritra isan-karazany raha tsy laza ohatra hoe any amin'ny faritra Androy any amin'ny faritry Orombe iny dia efa misy natao zany tsy voatery hoe ho an'ny anivon'ny ministeran'ny travaux publika irery fa eo koa eo anivon'ny faritra zany manatanteraka an'izay. Ny tiako lazaina zany dia hoe ny izay sosikevitra mety hanatsarana ny lalana avy any amin'indrindra avy any amin'ny teknisiana satria tadio fa ny lalana tsy mifitoanam-panjakana irery tsy ministeran'ny travaux publika irery ihany
fa zava-dehibe ny fitondrany avy any amin'ny sektera privé koa an'izay heviny izay a mba hahafahana mandroso amin'ny fanatsarana ny lalana eto Madagasikara. Fa dia voaray izay a asa tsy fantatro na namaly ny anina tenina ny namako tato izay zavatra izay. Ho anay mpampiasa lalana, izay dia mahita ny zavatra ny realité eny amin'ny lalana, indrindrindra fa ny tenako izao izay mivizivizy manerana Madagasikara. Satria mahatony tena filohan'izany fikambanambe any fitaterana izany a dia mba mila mahalala ny fotony rehefa misy ny fitarenana ampikambanao amin'ny tena. Za aloha mialatsiny aminao monsieur le juge fa isaky ny misy ny ataontsika hoe ny olona mifanerasera amin'ny tena amin'izao avy ao ministère en travaux publics dia ohatran'izay foana hoe eritseretina hoe eritseretina izahay za zao raha mijery ny lalana eny amin'ny miaratsy la lalana na ataontsika hoe 25% fotsiny tsara amin'ny route nationale mba farafaratsy ny mety mba 50% izy io tamin'ny telo taona lasa fa mba voatazona zay 50% zay raha ohatra ka nisy tokoa ny atrotien. Fa amintsika zao miteny zao ny ngamba nareo ngamba mety mandeha avion ngamba fa tsy mandeha sur terre fa lazaiko marina aminareo nge fa tena loza amina tambo ny mandeha ary io no miteraka accident ary mamono olona le taxi le transporteur dia saziana le transporteur nefa no ny avy amin'ny lalana. Ka izay zavatra zay aminay manokana dia tena zay aloha tsy makato an'izany fa aleo a mba ho hitanay hoe zay ilay mandohetra ho a sy akana an'le redevance mba farafaratsiny mba raha io vola laina aminay amin'ny resaka redevance io ny raha mahavita fotsiny ataontsika hoe fotsiny ho a 100 km atao atraite tsara isataona mba mitehaka kely zay. Fa itingena ray kilometra raha tsy hitanay hoe inona ny lalana mara za miteny aminareo fa mandany nareo amin'ny route nationale RN6 mialoha ambony romano makany adigo RN7 zany zao zay tsisy zao zao raha za zao vaovy any Fianarantsoa avy any Morondava nanao mission vao même pas une semaine ny entreprise no fampitsangana eny tsy hanona andeha entreprise a lavahana indray le arabe dia le lavaka amin'ny arabe indray vao maika loza ho anay mpitatitra amin'ny fitaovana ampiasainay dia mampitra-pantanina zay amin'ireny entreprise ireny hoe fa inona loatra miandry vola za io vao manao ka izay mahagaga anay hoe miandry vola nefa ny vola alaina aminay saky mandrotraka soloka izahay ka eo mihitsy zany ny olana hoe tokony tsy atao resaka raha ohatra ka misy ny zavatra tokony atao a izahay mpitatitra mahalala tsara ny olana eto amin'ny firenena sy mahay zavatra mety ho atsehany mpitondra fanjakana fa kosa mba mangataka izahay hoe no latsakemboka izay alohanay amin'ireo zavatra voatononiko ireo a voalazako ireo dia tokony mba hisy vokatra na résultat na dia ataontsika hoe ray kilometra fomba fiteny noho ny ray kilometra fa sange afaka mitaky mihitsy raha ny vola alohanay hoe tena ny RN7 ataovo mihitsy io fa mahalala ny tokony vola alohanay izay mpitatitra e izay zavatra zay zany a no tiana tena hoe aoka saky misy a fanovana membre de gouvernement na miova ministère en travaux publics dia mialatsiny amin'ilay fomba fiteny hoe même version ihany efa mieritreritra tia ny programme après ohatran'izao le lalanary a le 25% mety afaka erotona zany monsieur le juge mety ho 10% dia aiza ny tany iainantsika amintsika izay zany a no sosokevitra ho anay mpampiasa lalana eo le mahatransporteur fa tafiditra anatin'izany mpampiasa lalana rehetra tsisy mitaraina zany monsieur le juge na ho aiza na ianao zao ary raha mandeha amin'ny lalana iny mety tompona andraikitra ianao ao anatin'izany ministeran'ny travaux publics zany mety teny hoe ratsy atsetratsira be fotsiny a tena mety ilazana hoe ratsy ka izay zavatra zay zany a no tiana za moa eto mitaitra ihany am'le atao amin'zareo atao amin'ny région fa misaotra anareo atao amin'ny région ny Analamanga satria tena mafy tokoa iny amin'ny sosantsy ito fa lalako isan'andro rehefa andeha hiasa fa mitaraina tena angamba amin'ny FB any angamba efa tsy zakanareo ngamba ny tena atao aminareo a joanay zany zay mpandohetra fa kosa ny manaitra dia manamafy ny teny namana tato hoe mila hodominy président ve zay nge le zavatra olana eto e raha zavatra ohatra hoe zavatra ifandraikitrako zao mahafilohan'ny astramana zay ho anatiny adidy tokony ataoko ina ny andrasako hodominy ministra ny fitaterana na hodominy filohana kooperativa vo anao an'le izy satria ho anatiny andraikitra le izy zay nekeko andraisako an'le toerana iandriketako ka io mihitsy ny olona satria lasa filoham-pirenena foana miala tsy tsy misy hoe zavatra fa ny zavatra hita ny tena miandry any filoham-pirenena ve filoham-pirenena nge mba zavatra be dia be ny zavatra saminy ka iny moa zany a tokony mba hojerena zay mba tokony tsy hisiana mihitsy fiandrandrasana raha ohatra ka misy ny tokony azo atao a fa eto moa dia mankasitraka an'zareo atao amin'ny anina anareo koa moa zany tsy haiko mihitsy hoe
Miteny nareo teo milasika hoe naraka ny teny monsieur Lucie teo hoe tafitra ihany ve nareo rehefa tonga mba voanto ihany ve nareo rehefa misy ilana nareo sa de any ambadika any nareo? Directeur. Aleo te miverina amin'ny misy fanamarina kely sa de verina amin'ny resaky sokiatsy amin'ny resaka lalana amboarina hoe ahoana ny hoe rehefa miteny président ve hotairina ve vao atao ilay lalana. Ny teny teo angambany hoe tsy haiko hoe ny région efa tao anatin'ny tetikasan'ny région foana. Ny teo aloha zany aloha tsy fantatro satria ny teo aloha nanana programmany tamin'izaho moa izy mbola hoe chef de région teo aloha amin'izao izy hoe gouverneur. Ny fantatro aloha amin'izao ntsika miteny izao a angamba irahantsika malala zany fa tsy hoe ho zany iteny an'izany vao hitantsika izany fa nisy ny ezaka angeza be nataon'ny faritra Analamanga tamin'ny resaka asa fotodrafitrasa fampandrosoana indrindraindrindra ny lalana satria raha tsoroka aminareo fotsiny raha ny tetibola ny faritra Analamanga manomboka tamin'ny 1920 hatramin'izao mitovitovy ihany tsy dia mifanalavitra loatra ny tetibola ny asan'ny teo aloha fa amintsika miteny izao samy teny ary vavolombelona taolo angambotsika fa nisy kosa ny asa ary tena betsaka ny asa nataon'ny faritra Analamanga indrindra ny lalana. Miteny ho tato ny teknisianna ingenieur hoe ny pave tsika manana vato ny pave ny tena tokony atao ary tena raha anao tatitra aminareo fotsiny azy ao a tamin'ny heritaona izy moa zany miankina amin'ilay vola fa tamin'ny heritaona zao navita pave eo amin'ny 6 kilometre eo ny région satria fantatry ny ao amin'ny faritra fa ilaina ilay lalana ary ny pave a araka ny teny teo vato betabetraka ny Antananarivo betabetraka ny faritra Analamanga ny jereny izay akory izay a dia izay no ezahana hoe raha vita lalana fofo kosa ve na lavalava kosa ve tsy aloha mampiasa vato a eo amin'ny kommune dia jery fiaramiasa miaraka amin'ny kommune dia misy fiaramiasa zao nanay amin'ny région miaraka amin'ny ministera ny enseignement technique resaka fanaovana pave eto amin'ny faritra Analamanga mba hampabetsabetsaka ny lalana ho vita dia nisy ny fiaramiasa natao tamin-dreo a ny région a dia vonona ny fanometanana resaka appui technique sy iandamin'izay andreo a izay olona anao an'ilay paozina pave. Ny commune any amin'ireo faritra Analamanga any amin'ny distrika ireo izany a manana vato dia jerena zareo manana vato izy zareo no mijery ny vato a mamy vato sy ny akora dia ny région no mamy fitaovana ahafahana mamita an'izay pave izay amin'izay zany tsika mba raha ohatra ka hoe anao a resaka hoe lalana resaka l'entreprise zany nao pave mba betsabetsaka koa ny vita raha izay a resaka partenaire miaraka amin'ny commune sy ministeran'ny enseignement technique izay no resahana. Tamin'ny heritaona vena kely amin'ny resaka teo tamin'ny heritaona na vita lalana 6 kilometre ny région lay pave io. Monsieur le directeur, eo amin'ilay lalana simba sy goga mihitsy notiako amafisiny satria hoe maro ireo fanamariana teny amin'ny tambanjotra serasera mikasika ireo lalana ratsy ireo a fotoana ny fahavaratra tsika izao amin'izao fotoana izao vao manapa-kevitra ny anamboatra ireo lalana simba ary tsorona fa misy ny karazana fifaniliana andraikitra hoe ny commune ve zany tokony anamboatra sa ny région a nambaran'ny gouverneur ihany koa teo hoe solution tip top dia rehefa tonga ve ny fotoana fahavaratra indray amin'ny heritaona dia iaina ohatr'izao foana indray ve zany tsika tsy misy ve ny vina mba hijerenao hoe fanamboarana lavitra ezaka mba ho lalana tsara no iainantsika eto Analamanga. Ny teny teo andray matoko vernareo solution tip top fa lay izy koa angamba hitantsika tamin'la fanadidiana teo fa lazainy teo mihitsy la izy hoe misy partie kosa ny lalana efa tena tonga dia nidekapena ray amanontolo mihitsy satria tsy ho possible mihitsy tsy eto mihitsy zany la tip top la izy zany arakarak'la degré an'la fahasimban'la lalana no andraisina fanapa-kevitra hoe atao point atan ve la lalana sa teo dekapena ray amanontolo a dia atao lalana chaussé ray amanontolo no averina couvrenant bitume teo amin'ny partie any aria 30 moa zany filazana eo angambany eo any 67 eo izao dia hitantsika tamin'ny fanadidiana teo fa tena nidekapena ray amanontolo mihitsy la arabe satria tena efa simba tanteraka iny izay moa no teninao teo hoe simba tanteraka la lalana dia efa nidekapena ray amanontolo mihitsy la izy dia namboarina la couche de base napetraka ny couche de fondation napetraka la hiditra amin'ny resaka bitume zao ntsika amin'ny herinandro amin'ny couche de roulement dia tsy maintsy jerena fotsiny araka ny teny gouverneur sala gouverneur teo hoe amin'ny fotoana mampamaina n'la andro a no ahafahana manao an'la traitement amin'la chaussé ambony zany satria miresaka pave lalana pave teo ohatrina marina moa zany koa na 1 kilometre raha ohatra pave ny atao dia ohatrina ny kora ohatra ka bitume no atao satria raha marina mafy raha ohatra ka raha pave zany ny atao eto Madagasikara afaka 100 taona angambo tsika se vo vita daholo ny lalana rehetrarehetra eto.
tine să facă nuna cifre exactă, că bine, n-aș putea nimeni de ui. Nim ram avea 10 km, ram avea 5 km la papier, 6 km de linie, zeu ăta. Rato tar zene bitum, ra kilometra avea zene bitum. Fali tine cifre exactă. Ni fotona lan ni petsa kofa 500, aza tonuna fa manana olana mizaka somaz Madagascar. Dia ne olana tsimanana asa, ni papia apetaka amin'ny tanana. Afaka mampiasa olana 200 izy manao an'io. Mititra ny posin'ny gasy le vola. Zay mihitsy mba tiako resahana zao ty resaka orinasa ty hoe manao bitume tsika misy miditra ny posin'ny fasa le vola. Any amin'ny posin'ny vahiny zany hoe misy orinasa vahiny manao an'le tara. De tiako mafisina zany hoe zaho moa zany solotenan'ny orinasa privé koa eto. Matetika zany a misy lalana zay tokony vitan'ny orinasa malagasy de omena an'le orinasa vahiny. Ohatra hoe mpavita eto Antananarivo a tany mielakely trano rehetrehetra tany a. Tsy mitsanonona anaran'ny orinasa fa dia samy mahafantatrantsika fa orinasa vahiny nanao anazy natao marché raingoda be ngezapela izy zany dia nomena ilay orinasa vahiny nefany a tokony orinasa malagasy 20 nahazo an'io asa io dia natambatra omena ilay orinasa vahiny anankiray manaiky a fa mety hoe tsara kokoa ve natao orinasa vahiny fa mahafinaritra be ilay hofanina ilay orinasa na homena teknisianina ilay orinasa ohatrany tokony hoe tokony miala ny orinasa malagasy zany zay mbola vitan'ny orinasa malagasy eto a ty resaka kely zavatra nisy tany Tomasina tany a misy namboarin'ny orinasa malagasy a lalana 500 metatra eo eo amin'ny boulevard Tsimolao fantatra zany kamitsika ao anatin'ny projet miami zay zay akasitrahana manokana satria nahoana orinasa malagasy nanao an'io a nandalo ny cyclone ana mandalo ny cyclone batsiray tsy nietsika io tsy mbola bitume io a mbola le couche de base le nyteneny gouverneur teo mivita ao anaovana antsoava amin'ny filoham-pirenena ankehitriny amin'ny rompitondra fanjakana nitserahan'ny trabopika indrindrindrindra io 500 metatra kely io tompo deny mbola tsy lasan'ny ranomasina tokony atao bitume zavatra io io tsy mety atao bave tsy maintsy bitume satria ranomasina eo akaiky io a mbola misy ala vato miaro ny ranomasina eo azonareo manao fanadidiana reo fantatrareo zany ministera mitontolo iainana nanao an'ilay izy a dia vita zany ny tapany ambany raha mianahany eto sika ho lasan'ny ranomasina io satria taniny ao fa cyclone roa zany nandalo tombola tsy lasan'ny ranomasina ilay izy orinasa malagasy nanao anazy diako tenenina dia zao hoe ny orinasa malagasy tompoko mahay fa efa tsy haiko hoe nytoetsaintsika mihitsy ve sa le mpitondra fanjakana sa ninona no ty hoe omena orinasa vahiny le asa fa za tena samy tena fa mahay ny orinasa malagasy a vavolombelona anakiray zay nytonongo zay a maso manamarina ianareo a ny DRTP ny ao Tomasina dia niara-ny asa tamin'ny fanaovana an'izany fantatro tsara mihitsiny a niara-ny asa malagasy daolo niara-ny asa atao hoe ministera ny DRTP ny commune urbaine any Tomasina niara-nao ny lalany kely 500 mètre io fa tena faly avao nahiany fa tapitra ny batsara dia fa mbanijera tena tsy naninona ley satria namana moa nanao tao eny ary misaotra zaho mba mangataka e rehefa hoe mba misy anina dia mbaloha tonga dia valina inono izy fa manjary lasa mpampiampanaraka atsika zany manjary lasa ho mety ho very ihany koa ay misaotra ny d'accord raha mety nareo moa mandamina azy tsy mitaingina avion a tamin'ny mipetrahako 2019 fa nitaingina avion farany tiako lazaina anao mahafantatra tsara ny herinsety a ny asa tany ambovombea efa hatramin'ny herindozy ny tapany atsimo Madagasikara manontolo iny a efa hitako tao anatin'ny ray volana zay tiako lazaina zany hoe fantatro le olana misy a eny anivony amin'ny lalam-pirenena voalohany manarak'izay a mahita tokoa ianao eny amin'ny herinsety gaga aloha ianao miteny an'izany hoe mipetraka fotsiny izy dia milaza tsy manana tsy hoe tsy izy vola fa avy nandalo tany a tompoko talohan'ny batsiray iny talohan'ny batsiray iny andeha nidina nanomana ny direction régionale rehetra tany mifaritra tsy moatsinanana iny a le ny grand sud est zany a ny amin'ny zavatra tokony atao a hiatrehana sy ilay ny resaka promptitude amina resaka amin'ny amaliana zany dépense aux urgences sy ny zavaza ny fiomanana tokony atao a vao nahitan'iny a nidina tany a nandalo teo amin'io teny amin'ny herinsety a mijery ny resaka tamin'ireny any ireny a tsisy tsy fantatry tsara jerena angamboa iny andeha sosa d'information a fa noho ny fiomanan noho ny fahatongava amin'ny batsiray dia niato kely aloha ny fanaovana ny lalana raha mijery ianao a aty ambokambana aty amin'ny ambokambana entrana ambokambana iny manandona iny a
efa manomboka le izy. Efa manomboka le izy, fa niatoka le izy taloha mibatsiray. Efa mireprendre zany amin'izao fotoana izao. Ireny entreprise ihany koa sy ny tany amin'ny région dia mobilisena satria mazava ho azy moa fa misy ny urgence. Dia rehefa misy ny urgence dia amboarina kely zany le fomba fiasa. Tsika tsy afaka hoe manomana hoe misy structure vaovao indray zany ndeha hoatsangana ho an'ny urgence fa ny ompelatanana zay misy no ampiasaina. Dia izay mety misy a fiatoana kely na fitarana kely le asa fa ny asa ho an'ny resety manokana zany a dia efa mandeha. Ankoatran'izay ho an'ny taorianany tempête tropicale lahana iny a efa misy asa eo amin'ny 30 mahery eo amin'izao fotoana izao a efa mandeha any amin'ny RN 34 indrindrindrindra moa zany RN 34 any amin'ny RN 7 efa misy mandeha noho iny zavatra tamin'ny taorian'ny tempête tropicale lahana iny. Tsy milaza eto hoe vita avokoa ny lalana fa milaza kosa hoe misy ny andraikitra raisina manoloana ny zavatra misy a io moa arakaraka ny contexte tsisy naniry hoe tonga afa batsiray. Raha tsy ilaza fotsiny a tamin'ny batsiray a andro amin'ny fito maraina ny mason'ny batsiray a ao Ambalavao ny ekipanay tompoko dia efa niala teto iny alahady iny a mivory zay manao réunion d'urgence amin'ny fito maraina amin'ny folo maraina efa lasa ny ekipa avy eto a andehanao appui a amin'ny grand sud-est. Dia misy une partie moa zany nareo nahita tamin'ny fametrahana ny pombele a avy any inona moa tatao hiaritsena terempa tsy ny andeha président tsy ny andeha président tompoko azafady indrindra fa raha ohatra ka zay aloha ny zavatra hitanay moa filesige a dia anao eto manao mafy azy fa tsy zay dia nono fomba fijery zany mana i président zany a raha tonga dia mandeha nanaramaso hoe nandeha ve ny asa fa tsy hoe tonga président vao nanao ny asa tompo. Zay zany aloha dia tena amafisiko a fa président nandeha nandeha tany amin'ny grand sud-est izy a nandeha tena izy a nijery izy zany hoe ahoana fandeha ny asa nandeha ve. Zay fipetraka la izy ary tadidio a fa ny matériel mobilisena amin'ireny a tsy hoe matériel tonga dia hoe tompelatanana fa io moa arakaraka nyfisehoan-javatra ny cyclone tsy fantatra hoe andeha avery satria natsika teto Antananarivo ary nieritreritra hoe andalo teto Antananarivo a isaorana moa Andriamanitra fa tsy nandalo teto la izy a. Dia izay zavatra zay zany a aorian'le raha tsy nisy ny fandraisana andraikitra teny ianao fa mbola tsy niverina lalana teny aritsena iny marina fa misy amin'izao fotoana ny zavatra tiako tenenina zany dia hoe ho an'ny route nationale primaira rehetra RN 7 zany a dia ny RN 4 moa RN 2 RN 6 ireo zany ny route nationale primaira ataoko hoe RN 4 sy RN 6 tsy dia voakitika RN 2 nisy voakitika kely ihany a fa RN 7 ny tena betsaka efa misokatra eny amin'izao fotoana izao. Route nationale vitsivitsy isany no tsy misokatra fa eo ampanaovana azy a ny ministeran'ny travaux publics amin'izao. Ny fanaovana an'izay urgence ay koa ry a tsy midika hoe tsy atao ny asa tena tokony ho izy satria izay koa zany tiako hamafisina hoe misy ny urgence fa tsy tokony variana amin'ny urgence koa fa maza matahotra ianao fa mandeha ny asa atao fa tsika tsy miresaka amin'ny resaka hoe batsiray fotsiny fa ho an'ny mpampiasa lalana dia zavatra efa ela sy hatramin'izao raha nyresaka antsika teo hoe 25% izy anao ny route nationale no sisa tsara zao za tompoko za miteny aminareo presque depuis 1986 ihany nanao transport a hatrin'izao ndao koa fa plus de 30 ans mahery zay nanomboka tamin'izay tamin'izany fotoana androzo zany niadana be zay raha ho any amin'nyfa amin'ireny route nationale rahatsy resaka antsika tamatavy sotra an'izany fa izao tsika miteny zao zay no anaporofona fa hoe miaratsy la lalana ny ministeran'ny travaux publika tsy voandroany no miforona tamin'ny fotopisiana roa ao fa hatramin'izay ny fisiany fanjakana ny fisiany fanjakana ny ministeran'ny travaux publika dia anatsara fa tsy hitazona an'la lalana ao amin'ny 25% fotsiny na hampidina ny aratsiny fa anatsara hampanatsara bebe kokoa an'izay adidy sy andraikitra nyzany ministera zany departementa zany zany ka izay no mahatonga anay mpampiasa lalana hoe tsy tokony angataka na iangavy zahay araka voalazako tetsy aloha hoe mandoa hetra zay sy mandoha an'ireny divansady amin'ny lalan'ny soloka reny fa ny zavatra zay lazainao rehetrarehetra mahavelombolo
faoka tsy ho parola fotsiny ozy izy fomba fiteninareo zay fa tokony hoe realizena le zavatra ho taterana zay nge hoa tsy milaza hoe anao miracle satria ny fitantanana zany ny fandimby tamin'ny fitantana fitondram-panjakana teto samy manana fomba fitantanany fa ny angatahana aminareo zay hitanay fa manatrika anay eto aloha de hoe mba miezalo fa misy vahoaka zay mitaky an'izany ara-jariny indrindrindra fa zay mpampiasa lalina indrindra fa ny transporteur tadidio tsara fa ny antony nampitsarana ny fitaterana tao atao masy tamin'ny RND nisy fotoanany volana vitsivitsy zay de noho ny aratsiny lalana fa isorana moa andray matofolom-pirenena fa avy atrany ny andray fepetra niaraka tamin'ny minisitra amin'izao fotoana zao niara-nidina tany tenako zao kota nisany nidina tany a de namboarina ala izy a de nylamina ala izy eo mihitsy manko le teny hoe ny filoham-pirenena foana ave no andrasantsika za aloha de miala tsiny efa betsaka ny zavatra ihany aoka mba tsy homena tsiny sy homena visatra be ohatran'izany iny lehilahy iny izy tena manana finiavina ary manao tsy fiarovako azy manokana fa fijereko ny asa vitany kosa de tokony mba hotoana tsika zay nge ny fotopisia ny mpiara-miasa rehetrarehetra ao manatiny ny gouvernementa sy ny any amin'ny faritra izay zany a ny zavatra tsinyka ianao ny resaka hoe tena faly a eny hoe ianao mandeha partera foana zay noho ny anay aloha zany io ny asanay de zay iainanay io mba tsy ho tompony tsy maininina ao anatiny koa zay a de sara misy koa mipetraka ny fanontaniana mba fantatra izy satria ny antony a raha ianao mandeha amin'ny rinset iny tena oza hoe marina le tenao tsyanao tsy milaza hoe tsara le lalana ary ianao koa ngamba mino afa eto masamy teny hoe tsy teny hoe miatsara le lalana fa miaratsy le lalana donc zany tompony andraikitra ianao androany monsieur le sujet anisan'ny ao anatin'izay tompony andraikitra zay a ianao no manatrika anay eto zay mpitatitra de apetraka aminao ny afatra hoe izy miza isika eo koa moa zany mikasika an'le resaka hoe route national hafa izay efa miezaka nareo be diabe telopolo izy ianao izy teo a fa mbola tsy hitanay taratra aloha na de ray kilometatra aloha teto a fa zao ntenako zao monsieur le sujet tena isan-kerinandro ao mivezivezy amin'ny route national rehetrarehetra satria ao anatin'ny asako zany any rahany mpitatitra zay ny fidy ana hofilohany zay mijeran'zay aorinany fitarainy nataondreo olonreo ka noho izany a mety tsy ataotsika ny resaka ambony latabatra fotsiny fa ny anay moa de tonga amle hoe ady gasy ny any mpitatitra ny zavatra hita no pirofo ka mino angamba fa mety hisy zay ataotsika hoe fanatsarana ny asa mandeha am'izay zavatra zay azadino ange fa ny miteraka fatiantoka lehibe akoatra ny resaka rovam-pifamovizany ny resaka ratsiny lalana hoan'ny rehetrarehetra io miakatra ny sarandalana hiakatra ny vidiny raha fa miakatra ny sarandalana de vidiny miakatra nge ny vidiny vokatra e noho izany resa be deaibe tsy ho tantaraina tsika tsy mahalala an'izany ka izay no mba hoe tokony ho ezahana fa zay matsapa zay mpandoha hetra zay mpandohany io resaka redevance amin'ny solika io a fa tokony mba mahavita anareo farafahakeliny ny ministeran'ny travaux publika miaraka amin'ny fondrotera amin'ny entretien de mba mahavita anareo mba 50 kilometatra isataona ataoko hoe mba fanoarana farany kely zany entretien azafady kely monsieur abrahama hitodika kely amle resaka ny telopolo segondra amin'le resaka aty amin'ny région tsika aloha zany tsy resaka régionala manga fotsiny resaka ho anay mpitatitra fa manera madagasikara nomena fitaovana ny faritra rehetrarehetra fa de mampalahelo hoe ekena fa iny le hoe miteny zay tenenin'ny président de io atao pave de tsy mba misimihitsy ve teknisianna ao anatin'izany faritra zany na hoe manana programma anasa manokana ndeo faritra hoe rehefa tsy pave de mba inona ny zavatra azo atao koa ao anatin'izay distrika sy faritra zay andinay fa tena misaotra andreo teona lamanga aloha manao ny sosantsy to mbola veriko a fa faly be fa za tena anisan'ny tombo tômôbilako nakorova potika tômôbila roa ny potika ny anah efa fanotelony zao no etiko zany zao fa fatiantoka lehibe oana ka tsy betsaka fa zany hoe fitaovana moako zany fitaovana nge zany mampita transporterna lozika raha maro ny fiarako e transportera ngea fa ny any amin'ny faritra zany tena angatahako a zay mahita an'izao mba hiezaka koa tahaka ny analamanga izy fiaraha-miasa amin'ny travaux publika sy ny kommune fa tena mampalahelo ny any amin'ny faritra marina zay ary zay hoa no ataoko hoe misy fionana foana nge matetika fiarahanreo gouvernera roa ambyroapotelo ambyroapolo reo hoe misy ny fampitanatra kefa za kory tsy miteny hoe analamanga ohatra zao na ny faritra hafa ohatra zao fa irahantsika mahita kosa aloha raha ny zavatra nisy teo aloha sy ny zavatra misy zao fotoana zao a zay ny antony nanomezan'ny filoham-pirenena nreo fitaovana zany hoe satria ny fatranalamanga zao de tamin'ny heritaona vita 143 kilometatra terasement na lalana en terre le 6 kilometatra teo fa nteneniko le pave
Ary efa betabe no reo namana governor reo no fa presaka hoe ahoana ny fomba hay satria irantsika malala ngefa tsy hitovy na ny personnel ao amina région rera izay mety manana teknisiana maromaro fa mety misy personnel koa anaty transfert de compétence koa ilaina mety misy ny fiaramiasa ary izay natonga la izy hoe tsy maintsy misy foana le fandrana asa ao nivoan'ireo reo entité anaky telo amby roapolo reo satria misy fionana matetika ao amin'ireo gouverneur reo ny any faritra hafa mahita koa tsingambotsika any amin'ny facebook any fa misy any miasy misy manao mampiasa andreo engin reo fa eo aloha apetrako foana hoe ny analamanga aloha zany a efa hitatsika iny hoe tsy miandry foana koa reo mibaiko ny filoham-pirenena fa hoe andao anao lalana fa nisy efa izay manao rapport annuel isataona alefany amin'ny ambaratonga ambony rehetrarehetra any a ahitantsika zany hoe misy lalana vita par rapport amin'ny le moyen ampilatana ny faritra analamanga ary eto koa dia tiako koa ny manindry sy ny mampafantatra hoe ny faritra Analamanga zany tsy resaka lalana rery no ataony amin'ny asa fampandrosoana rehetra misy ary tsy azo avela koa nefa ny hoe anjorombala rerana ohatra hoe nyresaka fampianarana ohatra resaka ataoko anamafisa fotsiny anazavako anareo zany hoe misy zavatra be da be ny asa fampandrosoana atao ny faritra Analamanga fa niteneniko teo hoe raha nitetibola ny faritra Analamanga zao tamin'ny heritaona nataoko hoe ny fitopolo isanjato na hoe ny fitopolo isanjato latsaka lasa nakisena tany amin'ny resaka lalana daolo satria fantatra ny tena vokatsoa hoentiny io lalana io betaberaka ny tena teo vokatra tsy tafavoaka miakina amin'ny an'ny mpamokatra angeza ny zavatra zany dia izay natonga la izy hoe tena natao betsaka mihitsy ny tetibola nampiasaina amin'ny resaka lalana anaovana la lalana lalatany sy ny pave nyteneniko teo ny fotodrafitra asako nefa tsy azo ajanona dia izay zany a raha mba hitaniko nareo mba izay moa misy page Facebook foana ny ao amin'ny gouverneur Analamanga mba hitanareo tsidika andreny mba mahita nareo a afaka amin'ny commentaire nareo manao commentaire nareo satria nareo izay mihitsy ny atom-pisin'ny olo ny entité maromaro koa nge izay tsy miteny hoe tapitra ohatra amin'ny fahaizanay misy olona zany zao dia misy hafa tena natsoroko amin'ireo kosa aloha e fa raha ny zava-bita ny faritra Analamanga hatramin'izay kosa aloha mihoatra ny teo aloha za koa tsy hiteny hoe tsy nanao ny teo aloha fa ary naveriko foana hoe le budget nefa mitovy ihany fa izay ve tsy hitanareo hoe izay zavatra izay fa rehefa mba hoe miteny amin'ny président io ihany dia hoe izay ve faritra Analamanga vonolao fa nanao foana ny faritra Analamanga hatramin'izay ary profo nyteniko anareo izay hoe 6 kilometre amin'ny pave 147 kilometre ny lalantany mbola nisy asa hafa koa resaka sekoly izay zany notiako hoe nareo afaka manatona ndray koa nareo ohatra manatona borao faritra Analamanga raha ohatra ka tia azo fana information mikasika an'izay hoe inona mba zavatra vita amin'ny faritra Analamanga azo omena anareo zany satria zavatra ho an'ny vahoaka ange le zavatra atao e zay le izy zany anisan'ny fantaniana mipetraka ihany koa ny mahakasika n'le lalana pavet teo le lalana pavet foana moa ny voaresaka eto misy amina commune ambanivohitra sasany a tsy fantatro moa hoe karakteristika an'le vato tokony ilaina fa zavatra manana karerana vato izy ao aminy ao a dia nefa ndry zalahy ry ambato fotsy re alavitra be ry amin'ny 4 kilometatra riny maka an'le vato anaovana an'le pavet tsy haiko hoe aiza koa ny mety mampitombona ny sy tsy mampitombona n'izay kajikajy amin'le fanamboarana an'le pavet e raha iresaka an'le pavet aloha tsika ekena mihitsy fa misy lalana pavet zay vita ary tena ratsy misy antony maromaro a rehefa manao lalana anakiray anao a dia tokony misy antropisimbiasa eo a dia tokony misy contrôle contrôle ndraindray tonga dia directe fanjakana hoe ministère sany région sa inona ndraindray ny contrôle bureau d'étude privé ihany dia ekena zany misy n'le faharatsiana misy tompona andraiky samy tompona andraiky aloha zany zareo na ny contrôle na ny orinasa resaka le vato a ny vato indray a misy karazany ny vato tena granita no azonaovana pave fa misy vato ohatra somary fotsifotsy hoe vatoboda moa fatsona azy na ohatra zany a mety hitana aminareo misy vato lampe eo fa ny miafinao ambadika eo tsy voatery ho granita dia tsy voatery zany io satria ohatra hoe any ambatomanga zao za zao anisany nanao sondage kely vato tao ambatomanga misy tena vato tena tsara be eo ambatomanga nefa misy tena vatoboda moa fiteny azany teny malagasy tena hoe sala ny vato lampe be zao fa glinnao amin'ny glinnao zany tonga dia vatoboda ny ambadika eo dia mety ho zay angamba ozy zany mahatonga aloha hoe any alavidavitra lizy no alaina dia efa nazy fitenena any dia hiteny mbola miveriko le resaka filoham-pirenena tamin'iny nanao grevy ny semiremorka tany Toamasina tonga ny filoham-pirenena sy ry zareo reto namboarina le lalana nisa tsasa metatra ny lalana lavaka tamin'ny lalana iny a za nisa nandeha tamin'iny dia namboarin'ry zareo lay izy a fa za samy teny amreo fa raha ivolana teoriana niverina lavaka indray la izy nidikan'izay le zavatra nanotofana anazy tao a tsy tena inona fa dia raha ivolana taoriana nandalovan'ny filoham-pirenena dia samy teny eto fa miverina le tsasa metatra le lavaka iny
am fost cam tineri, suntem într-o piesă, niște luani, fa, mi se pare de chantier, mi se arată o plică, am ni, manacaram de într-o piesă, fa, am tineri să nu e, niște ulanți, ai, eu mi-ți aș de tineri netu mașine, de anișe niulă na faru de sau e, mătarena ni urna să naman, fa, rifa manu asa panzacan, de, ce mas ful, rău nu ni asa rătse na ton lăt na jumful, ce manin, fa mi se tine fantarăm ze, asa țara li na ton fa, tine li panzacan am mici ce manam bul, din firna fa nu mi se am tu, e frata tia răgem ze, na caiza am fantan tretia rutie, na caiza li etalu am faoc, mi se li ne, resursa propria interna ine, ine ne tine fula panzacane. De vina afacă pe ei n-am vrem cu le urnas, de manină le urnasa nu ți pe ei n-așa de marpe, mi-ți stai nici să n-am făcut fantezia rolul ei. Ue, mi-ți lala n-am îndea, de mi-ți amnă le lala mi-ți într-o fulă na, de mi-ți undere pe peva, de fite să-mi fară, nu-ți chiar le ru fulă n-am țamnă, de ți pe ei factura le-a într-o preză. De ce mi la tine n-am putea, el am Madagascar, mi-ți înseamnă, ar ce atinu cu le, nici urnasa ronzat, un grev, într-o pancartă, într-o fulă n-a, manai cu fona famle ronzatorul mi-a mișcat satul ca banii, rațin să vrea natonfa, mi-a mișcat țara natonfa, țimpeiena, na caz am fulan fera, de fantanina fara pe rapte we, timem rupul și zatu și seni, la la pirenena țara, tonatem time bin fultona, ținatone antoletia, senna putcheniu, m-aș mandana rumaș manec, faselu, fierconaja, tonatem time bin fultona, ținis caracaraniu la la niua, de putchi. Izan tupna rexa, tun de fantacana lufur, unde te-am să faci tatăța, n-a se urna să privi. Eu gudron eu andrahoana amin'ny barika. Za aloha tsy teknisianina amin'izany fa izy ny teknisiana hoe le temperatura azo amin'iny hafanana iny ve mba hampateza an'le gudron apetraka. Mialatsiny a satria miala zay zao etsy za kosa aloha e aloha le izy a tsy hoany amin'le resaka hoe vazasy gasy fa ho any mpitatitra zany de hoe inona ny zavatra andaniana ny volanay. Maharitra aleonay kokoa mahita 10 km ny vitanao ara-dalàna mateza anatin'ny 20 50 taona 30 taona hijery zavatra 50 km hoe isatona isatona ary za mino fa mampandrarana fa miteraka fahatiantoka ny fanaovana indro intelo za zao raha ohatra ka hividy zay no zao teknisianina fa tena victime zay de zay mahatonga lay tena tiara mafikely an'le hoe 50 eto zany tsika de tiako lazaina hoe 50 isanjato ny lalana averiko averiko kely nu, țara mi-a zofton zo. De imtenia, ci mersierți zai weu, iacătă 35%, 40% izi. Fa, hanau izaia, ni iezaca, am ni fam, am ni fanataran. Nu fanataran au anată ni dintona, ni lalana, ata am ni, e fa pulisan zat fara facen. Se în fodua, nea? Are să-mi tenu cu aia. A, a. Tina... E ce transporte de pe piața la nu va tina ma casă că nu mi-e lucra. Ah, tina la zecu, ce să tia? E ce an ce misi pachiadi, a pietrac. Asta mura vor, în țara de proje pe de der, în de sa cuteva, sle meror în de sa cuteva. Feva mis fumba zania, fumba fiasa de zi. Fumba fiasa de zi, a tomba, a fana, ma nu mentie. Du niveau de service de la route zany a efa mametraka an'izay zavatra izay zay ary fantatra efa i fonctionne araka ny tokony izy io fomba fiasa io ka eto zany raha satria isibela moa tato ny teny io mety ho lasa folo isan-jato zany lefa zany tsy tompoko dia teneniny eto a fa hiakatra io ary izay no maha no inona moa ma iveriko hoe zava-dehibe zao feonatsika zao zany a mba hahafahany reta mieno a hoe isy fiatsarany a ny lalana mampiasa lalana sala aminareo izahay ary mahita mihitsy a mandoa hetra miaraka samy mandoa hetra tsika io satria samy manao gazoara sy nyrehetra mahafantatra ary tsy hoe misaotra an' olo zany mitondra teniny mpitatitra mitondra teniny mpanjifa mitondra ny teninay mpanjifa satria izay koa mpanjifa fa mahamahita hoe tena mila tsaraina ny lalana miverina kely amin'ny amin'ny le hoe tsy fandoavana vola a oui fito sy telonjato ny isan'ireo fa tsy roanjato misy efa tamin'ny fitopolo amin'ireo a ny efa voalohany vola noho ny antony maro samihafa moa a za eto a tsy hoe andeha hitsara na
fan zavata misy zany a dia nisy a tatitra nataony tany amin'ny faritra mikasika ny asa nataon'ireny entreprise ireny fantatsika ny fa raha ohatra ka manao point d'attente ianao androany raha afaka telo volana ny zany dia tsy tazanao tsiny ilay point d'attente na ohatra ianao hoe manao travaux de cantonnage ka painao mandeha amin'iny erainy deux iny tsika dia mahita tsara mihitsy hoe ahafoana ny orana amin'iny a raha androany ianao mikapa-bozaka mety afaka anina dia efa manompoka efa manompoka tsy hitatra izy afaka telo volana dikan'izay zany a mety misy any zany fomba fijery a na le méthode d'évaluation mety tsy de tsy ataoko hoe tsy de mety spécialiste le olona na ohatran'izany a nanao ny évaluation fa tsy hoe mametsiny eto fa samy manana fomba fiasa koa zany io satria everina fa araka ny voalazanareo teo hoe le volanay rehefa alefany dia tokony mba hitanay hoe iny e ka raha ohatra ka hoe ny mpitondra fanjakana zany nipetraka tamin'izay hoe ary ahoana kosy ity to tsy vita ny volantsika ihany ene zany no arovany hoe a nahoana kosy ity ny tsy vita fantatra zany zany zavatra zany a izay ny antony nahatarany ny le fandoavana ny ny volany mpitatitra iny ny tsy mpitatitra fa ny aha ny entreprise fa eto zany a dia efa misy zavatra sala amin'izao atao isy a comité a de réception et de vérification ho atsangana iarahany présidence ministèren'ny travaux publics a dia ny ministèren'ny finance angamba izay tsy tadidiko a hiaraka hidina miaraka amin'ireo entreprise zay idianyreo a miaraka midina mijery hoe tena natao marina ve ly izy efa resany csgzay le ambiny amin'ny 307 io fa nisy 74 zany ala io zany efa voaloha 74 efa voaloha satria io zany lefa le nandeha zany le karazana audite natao teny an-kianja de hoe ireo zany no hitany le olona nanao audite fa hoe tena vita fa zay kosa zany a fa araka le voalazako teo resaka teknika ny izy hoe raha point d'attente ataonao androany a raha afaka enim-bolana vao mijery fa tsy tazanao tsony le point d'attente le bozaka amboarina sy ny ohatra zay dikan'izay a mety misy le appréciation n'le olona nanao n'le audite zany mety hoe tsy ampy dia zay mihitsy a ny ametrahana nyray a comité de réception et de vérification a izay hidiny ny an-kianja io moa zany arreteny nametraka an'izy io a efa miandry fotsiny ny any amin'ny niveau primature izy io zany dia efa miandry fivoahan'le numéro a dia tonga dia ho alefa o le ho ataolo zany io le vérification sur terrain io a iarahana dia nyraporo amin'io nyraporo a amin'io le après an'le vérification io zany a no hafahana mandoha an'ireny volondreny any zany tsika vao milaza hoe zato veny tsy navita sahana satria za moa voatelo volana nyteto fa le fomba fijeren'izy fotsiny zany hoe efa misy a ezaka ataony ny ministera amin'izao fotoana izao a mba hahafahana mampiazakazaka hoe ipehnan'ireo le entreprise eo hoan'ny ministera manokana efa vita avokoa ny anay zany nytaty zany na demoratiteur moa dia efa vita zany zay tokony natao ministera rehetra amin'ny fomba andoavana an'io volo io fa zay zany ny izy nisy an'izay le olana kinsetrea ianao ihany no namalindrara nyteny ianao zany hoe fantatro tsara mihitsy zany hoe raha point d'attente efa herintaona mahery any io zavatra ny olana io e efa horotoana akory aza lalana natao tamin'ny rotoana aveo atao anareo odidy zao ianao ihany namaly fa tsy mety zany indrindraindrindra fa iresaka le orinasa malagasy teo a ny marse nomeny ny orinasa malagasy any ka terasement ny akabiazany e zany hoe lalatany any ambanivohatra any fa ny route national dia nomena ny orinasa vahiny miteny namantsika ato hoe misy orinasa malagasy mahandro barika za koa tsy manaiky an'izany ingenieur miresaka eto tsy manaiky an'izany a fa misika mbola mifanjakana ihany koa mampanao andro orinasa reo fantatrreo fantatry mifanjakana mihitsy fa andro amin'ny barika le orinasa dia omeny ihany la asa zay zany la izy misy orinasa malagasy any hoe manana enzin complet araka le nteneko teo tany tomasy na nahitamaso tena enzin complet tena milahatra mihitsy hoe enzin io fa orinasa malagasy la izy ary tsy anankiray mahafantatra maromaro a satria mpinamana daolo moa zay rehetrarehetra io ny ingenieur rehetra amireo fampiresaka daholo a mpinamana daolo zay a tena marobe ny mahay fa mbola le tsy mahay koa zany nomena zany le bakatoka mety misy orinasa malagasy ary tsy manana ingenieur tsy mana teknisianna fa tena hoe mandeha fotsiny di zay fotsiny manaiky efa misy de mahazo marse izy satria mahitahita zay fotsiny izany zay koa le olanaa dia tsy tapako nyteninao za le tena miala tsino a fa zay ho ampampiasa lalana ka zay ny manaiky tena sarotina zay satria zao a izahay no victime izahay masonay omenareo paradisa nefa rehefa av eo ka ia maloka be no ambadika indrika toizako le zaha
ekena ekena tanteraka mihitsy zany fa azavaiko kely tena tamin'ny matoa zany ana mafy atao fipave dia fantatra fipave ny vidin'ny orinasa malagasy amin'ny ankapobeny fa ilay tara dia orinasa malagasy vitsivitsy mety 10 angamba na 20 no afaka anao an'io a afaka ifaninana amin'ireto orinasa vahiny ireto fa saingy izao mandehana beltofra le orinasa vahiny foana mandresy ao amin'ny 80 isanjato tena kely dia kely nahazony orinasa malagasy ireo fa dia le vahiny foana le vahiny foana dia efa lasa mahazatra zany zany dia le orinasa malagasy le mahazo mba mahazo tsara ndray dia le tsy manana enzin kory izy fa dia andrahoany amin'ny barika io dia manova kely enzin une tonne izy akotakotakotako dia hoe vita hoany tiako mariana anakiray eto Madagasikara 5 centimetatra ny ateviny ny couche de roulement tenenin'ny gouverneur 5 centimetatra any Allemagne 50 centimetra ny ateviny bitume na ny tara rehefa manao lalana izy azagakitsika raha ohatra ka hoe isataona any antsika tsy maintsy atao entretien dia averiko le tenikoteo atao anatin'ny 5 ambin'ny folo taona tsika tsy nanao entretien nandao atao anatin'ny 10 taona dia azagakitsika raha potika ilay lalana satria antsika 5 centimetatra ny an'ny olona 50 centimetatra defansen irery ihany no lalana 20 centimetatra ny ateviny io rery ihany a raha matadidytsika tamin'ny fao tamin'ny 20 taona lasa kosa angamba niny a nisy an'la fakakazonyio anosy manko no nanimbana azy io dia voatery natao natevina be mihitsy izy io a efa tany 20 taona lasa tany natao io lalana io tadidiko tsara mihitsy a io rery ihany fa ny akoatra izay a 5 centimetatra ny ataon'la orinasa vazaza ny teneniko zany a ny ataon'ny malagasy ihany koa moa zany mazava ho azy entompo directeur ia izy moa zany araka ny teny teo hoe teknika resaka teknika ny resantsika miverina kely amin'ny resaka le hoe godron andrahoana sy ny namany a io resaka godron io zany a marina mihitsy hoe mila olona teknisianna efa mahay mahafiano io zavatra io no manao anazy ary eto a za dia mitenitenaniko mihitsy hoe zay zany anisan'ny ohatrany hoe tombony kely ho any faritra Analamanga averiko io an'izay satria ny gouverneur napetraka amin'ny tatana faritra Analamanga dia gouverneur efa entrepreneur efa nahay an'io resaka lalana io ary resaka lalana io zany tsy atoro anazy tsony zavatra io ary zay mahasarotina anazy amin'ny resaka lalana eto Antananarivo na eto amin'ny faritra manodidina satria raha vao misy zavatra tsy mety a dia izy mihitsy midina eny fotony mijery ary tena rehefa hoe tsy mety dia averina zay manko ny olana amintsika koa taloha angambany hoe sarotsaromana zavatra efa tsy mety raha dia mbola tsy tenenina fa dia hoe mety io e tonga ny réception dia mety miverina amin'ny resaka gérer fa avy dia lasa ny entretien mahazo tsiny nefa mety la zavatra tao mihitsy nefa tsy nanaraka an'la norma tamin'ny voalohany fa ny fomba fiasan'ny faritra Analamanga aloha zany amin'izao fotoana izao dia izy tena ny gouverneur mihitsy no midina mijery an'ireo asany teneniko ireo a tamin'ny heritaona mijery tsirairan'ireo toeran'ireo a dia miteny ary tena miteny masika mihitsy izy a miaraka amin'ny teknisianna hoe rehefa tsy mety a dia amboary averina resaka pave na ny kalitena pave io ary misy refiny io angambany mahay an'izany tsara ny teknisianna le teo moa resantsika le hoe kalite an'la vato fa na le refin'la pavena misy refiny iny dia ohatr'izay koa na ny ateviny la fasiko io misy ateviny iny dia izy raha vao misy zavatra tsy mety aho a dia tsy manaiky ary zay ny teneniko anareo hoe zay fomba fiasa zay tsara ho ampitainany amin'ireo faritra sasanyireo mihitsy manantena fa zavatra efa mandeha zay resaka satria araka tenkteur zareo miona foana matetika dia tokony zavatra mipetraka zany mipetraka eto amintsika tokony zavatra manara-penitra zavatra maharitra zay zany tiako tsindrina kely fotsiny amin'ny resaka le hoe kalite ana asa sy resaka hoe zavatra atao eto amin'nyivon'ny faritra taleha io lalina amboarina sosantsetsiany io zany tena ho tsara io zany fa tsy ho simba amin'ny heritaona amin'ny desambra indray io a hitany vahoaka atsika amin'ny resaka eto fa tompona ndraikitsy ianao no miteneto a eny zaho mpitatitra za mpandrara ary olom-pirenena satria miteny avoaka atsika eto a dia hohany ity fireneny ity a hoanyny mampiasa n'izany lalana zany ekena fa misy ny lafin'ny teknika sy rehetrarehetra fafa le fampanantenana ho ambadika zay resaka lafin'ny teknika zay a dia matoko zay fa hoe satria ianao tena miteny hoe tena gouvernour atsika amin'izao fotoana izao dia tena mpandrarahany zany mihitsy izy ary entrepreneur tamin'izany izy mpanao lalana izy talohany natonga avy amin'izao toerandreo ary tena teknisiany izy araka lelazariny toa ary tsy manaiky mandrava mihitsy raha ohatra ka misy tsy mety donc zany dia mandrivony vato tsika mpampiasa lalana amin'ny 67 iny a fa araka ny teniny taleha ny foto-drafitrasa ao amin'ny région zay manatrika eto moa zany a amin'nydondresaka zao dia anana amin'ny heritaona atsika tsy na betsiray na betsinay na inona ny tonga eo a dia ilamina ny mpampiasa lalana za aloha eto zany dia monsieur le sujet a toraka keny vodinkazo zay mpitatitra tamin'iny batsiray iny a tamin'ny ataontsika hoe nanamafisy anareo sy napalaky ny fampitoizana ny lalana satria misy maraina zahay a
mampitsahatra ny ministeran fitaterana ny communiquer zany hoe tsy mahazo mandeha ny faritra teto katry fa afaka tapakandro dia efa vitanareo ilay izy dia mamoaka indray ny communiquer ny ministeran fitaterana satria izay iny mahatompona andraikitra reo zahay sahirana miandry hitanareo aina amin'izao fotoana zao mazava ho azy ary tsy tokony ametrana fanontaniana tsony zany fa tokony tena hoe tena ho tokony efa croiser les bras zay mpitatitrafa zao a zao kosa aloha hoe zahay aloha no fijerinay sy zavatra hitanay satria zahay misy olotena any amin'ny faritra dia hoe ho avy anyna ho aritsena la tetezana ho avy eo ny filoa ny ainga teo fianaratsoa fa zahay tsy nieritreritra mihitsy hoe itohy tamin'ny andro n'io ny fitaterana any fa hoe mbola raha pitsona iny fa zay gaka fa afaka adiny roa tao telo orina indray dia mipetraka ny pombulier a dia efa nandeha ary nylazako hoe mety hoe lozika la zavatra teneninay dia zao ny namaky an'la tetezala tezana voalohany kamy mitondra an'la vary tsinjo monsieur le sujet koa namoa no tsy teneninay hoe namoana an'izay ny tena naaccélérena an'la solutionsoanay no fijery an'izay a fa ny anay ny important dia tsotra fotsiny hoe mandeha la lalana miasa ny mpampiasa lalana mampiasa an'la izy a ary izay no mahatonga anao hoe misotra anareo tao amin'ny travaux publika aloha fa nanontany amin'ny RN 25 RN 7 na taty amin'ny RN 4 sy ohatran'izany nge nisy olana ihany fa manalaky surtout hoe ny RN 2 raha iresaka teo analamanga atsika tonga tany mihitsy moa ny PM sy ny ministra tompona andraikitra tamin'izany TP zany a sy ireo tompona andraikitra ireny ny zavatra tadiavinay mpampiasa lalana vaaolana malaky fa mba ataovy vaaolana malaky sy maharitra maharitra hoe aiza hoaiza kosa ny resaka hoe fiaraha-miasantsika amin'ireo firenena hafa toy ny hoe ny any machine zao zay azo lazaina hoe manao fotodrafitra asa araka ny pombele zay natao tao Moramanga farante zao hoe aiza hoaiza zao ny antsika ny resaka hoe fisokafantsika fanjakana malagasy a amin'ny resaka hoe coopération amin'ny resaka fanatsarana ny lalana sy ny fotodrafitra asa ao anatin'zayhoe manana an'la tetibola ve ministera amin'izao fotoana izao amin'la fanamboarana amin'la entretien sy la fanamboarana raha oarina amin'ny ministera teo aloha zao a tiverina kely aloha tamin'ny resaka batsiray tsy batsiray rehefa tamin'ny anahy raha nahita ianareo a zay le promptitude zay nyseho zao le ntaotao Moramanga iny a nipetraka amin'ny pombele tao anatin'ny vita ny déviation tety amin'ny pk 108 a de pk 117 ny RN 2 dia taty amin'ny 117 moa zany déviation natao tonga ny batsiray a tsy maninona zay fomba fijiriny anina zy hoe no président oi mety no président tokoa satria mety baiko avy any aminy mametraka an'le hoe tokony olotra an'izao satria nametraka ny olona tokony de right man na de right place izy angambany a dia zay tokoa no président tokoa le izy a fa reny zavatra reny zany a araka nylazaiko teo hoe mbola ao ambalavao any ny maso ny batsiray nefa lasa ny ekipa andehanao apoy tany amin'ny ery amin'ny 25 tany amin'ny ery amin'ny 25 de aveo moa zany nisy ny parti nihitina taty amin'ny taty iaritsena iny any iny a miteny anao a tonga présidente amin'iny fotoana iny fa tadio a fa reny élément ana pombele reny le pomabe nampiakarina reny any a nampiakarina avy any osy e ny olona nandehananao andreny any a ny ainga avy tya Tananarivo e nanao ny lancement andeny zavatra eny ny tiako lazaina zany hoe raha nidiny reny olo reny a zavatra efa vahombana miloha reny zavatra reny fa tena marina tokoa zany tena hoe no président hoe satria olona napetra ny avitany izy no mipetraka teo dia normal be zay zavatra izay oui manaraka izay a mikasika ny fanontaniana teo fiaraha-miasa aha ho an'ny anina manokana tianindri kely ah zany mikasika ny tao Moramanga moa zany dia misy orinasa manao amin'ny ary 44 CGC a izy manao ny amin'ny ary 44 dia fomba fiasa ihany rehefa miseho ny zavatra ohatra nyireny a dia tonga de mobilisena zany zay entreprise a à proximité nrenyla toerana misy ireny CGC a dia orinasa sinoa io a tiako lazaina zany hoe raha orinasa gasy ny tao a dia orinasa gasy ihany no mobilisena na orinasa vaza dia hoe frantsais dia mety ho zay mobilisena zay zany satria anisan'ny fomba fiasanay amin'izao fotoana izao ny miidentifie ny ressource rehetrarehetra any amin'ny toerana rehetrarehetra amin'izao fotoana izao ifanananay zany amin'izao fotoana izao a dia manana izay zany eo anivon'ny ministera cellule d'urgence io cellule d'urgence io zany manao karazana asana karazana ohatrany tour de contrôle milaza hoe rehefa zao ny zavatra amiseho eto a dia miidentifie milocalise hoe ty zany ny azo afindra to a ty ny azo afindra to ohatran'izay dikan'izay zany a
ni fipitran CGC tao a de satria karama izy eo a mandu alou re prestation de vidin de prestation de fa tsilmena fotsiny izay zany te tiko tsindrin izay zavatra izay atoko hoe niezaka nataontsika gasy any zany ny afahana nanao niny zavatra iny a dia sorana moa zany nazanatsany aloha ireny entreprise eny a ny fanampita amintsika tamin'ilay izy ho any asa izay atao a ma misy zany moa ny bailleur miara-miasa amintsika banque mondiale ny bady raha tsy lasa zao ohatra hoe ny nresaka ny PDDR teo a ny projet de développement durable du secteur routier amin'izao fotoana zao dia efa tsy ny banque mondiale volo io projet io itsika manana mpia CFC any amin'ny RN9 a dia ty amin'ny RN12 RN9 moa efa hitatsika iny le nainga avy ty a avy ty Toliara ka teo Analamisampy efa vita tanteraka iny a dia avy eo Analamisampy indray a ka teo Bevoay a bady zany manao an'iny zavatra iny nisy bady zany miaraka amin'ny bady iny a dia misy pont a eo mangoky a Bevoay zany eo Bevoay a izay io no pont lavaindrindra eto Madagasikara amin'izay milefy 80 sy 80 metatra dia aorianan'io indray zany a dia efa mandeha zany asa rehetra lazaiko zany a dia bady ihany koa manao an'io a dia avy eo a Bevoay a mandeha tany Manja aha dia eo Manja hatrany Adabarahany indray zany a efa andalana ny accord de financement zay zavatra zay amin'ny bady zay ny ireo koa moa zany le fonds arabe reo a fonds saoudien ny fonds cohésien sy ny anina manampy antsika amin'ilay izy a ny BUI a tadidio fa ireny famatsimbolo ireny a dia tsy tongatonga ho azy fa misy asa ao anatin'ireny misy asa atao ao anatin'ireny misy fandresen-dahatra ao anatin'ireny a izay vao azo reny financement ireny ary za moa zany tsy hoe tsy tena hoe izao no voanavita an'ilay izy ny ministera amin'izao fotoana izao a fa iveriko kosa nefa ry zava-dehibe zany hoe ianareo mahita kokoa ve nareo amin'izao fotoana izao raha oharina tamin'ny teo budget zany a raha oharina tamin'ny teo aloha misy ny budget te hotoizako kely amin'izao fotoana izao a misy an'le MPE nresaky efa inareo ka moa moa ny route du soleil ohatra izay avy tya nosy varika mandeha hatrany Manoro efa nomboka zany amin'ity taony ity a tsy tena hoe vita amin'ity taony ity a fa nomboka zany zavatra zany amin'ity taony ity ny avy ao Asahofika mandeha any Marolambo efa ndeha koa zany amin'ity taony ity a tafito anatin'ny MP hoe misy projet anakity misy fa tsy arota didiko avokoa moa zany izetra fa te mba tiako ifampizarana aminareo hoe efa misy zavatra atao a zay RPI zay a fa tsika koa mahita ny RN9 zany efa mandeha ny RN12 a efa ndeha ny RN13 a iarana amin'ny BUI a efa andeha amin'ity taony ity avokoa zany rehetra zany ia sany koa no manakatina ny fandaharantsika tamin'ity androany ity ankasitrahana ianareo vahiny tao anatin'izay a iriariana mba hitondrany amin'ny vaaolana hatrany ny fandaharantsika fa tomba mazara de omentsika ray amin'ny travy izy ireo hitondra na afatra ho amin'ny mpijery amin'izao alay izao kama dia atombontsika eto amin'ny itale ia misaotra tompoko na mifitenenana raha ny fintana zany a tamin'ny resakatsika teo angamba dia hoe ny faritra Analamanga zany amin'izao fotoana izao dia miezaka miara-miasa amin'ireo ministera miaraka miasa amin'ny kommuna anatsarana ny fitakin'ny vahoaka amin'ny resaka fanatsarana ny fotodrafitrasa amin'ny resaka lalana ary ny faritra Analamanga dia mbola vonona hatrany ary tena anao ezaka ngeza be mihitsy a amin'ny tsy salasala izy ny andray andraikitra raha ohatra ka mbola misy ny lavaka mbola hita indrindra tantany ivrenivohitra zany a ao anatin'izao fanimpotoana ny orana izao zany koa tsy miteny hoe tsy anao asa ivelan'izay mifaritra Analamanga fa itsandanin'izany koa manana ny fitadibolana izy a manao ny asa resaka pave ny resaka terasmoara ny resaka fotodrafitrasa maro isan-karazany ka dia mametoky ny vahoaka izay fa izay faritra Analamanga dia ezaka ary anao zay ezaka farak'izay ngeza indrindra tratry ny hery rehetrarehetra anatsarana ny famivozana eto amin'ny tana ivrenivohitra ary minisomana teny zay fa amin'ny heritaona angamba dia efa tsisy olana ntsony aloha ny resaka lalana itantana ivrenivohitra fa zero hoe tsisy lavaka ntsony angambany amin'ny heritaona fa
Visațica fetele am titon tita urni lava care tot am nevoie foarte să mantidem. Să te nici la tot. Nalaza tam când este capa fierdoan. De o natem fam tine na uteniengu sante. Ei ma prins că am tunde fanta cana. Ba nu pa fi pece pece ca cucua. Le 140 kilometri tira sumozina tau ni guvernure tau nalamanga zanea. Zasu mecetio ramana tu 100 kilometri hutsin na tau fa le 40 kilometri tira sumoba na sina pa fi 4 kilometri am prins de 10 kilometri am fita. Anatin turefta mumenetike muzansea akotransea nalaza tampoko kony pompeleta mitontiti satria izany tany mora mangina dia tany ambalafosa izy koa izany tampo pompelea sasa miteny hoe tokony izy projet pompelea misy ao amin'ny ministeran'ny travaux publics io izany hoe RN 44 izao fantatrotsara ny lalana iny misy manamboatra izy ao tokony sorona tao daholo ny pompelea dia teorizina ny ministeran'ny travaux publics ampiasaina amin'ny fotoana ilana azy izany hoe tsika mazava azy angamin'izay e sorona izany le pompele dia ampiasaina avy hatrany tehirizina eny ministera eny izany eraha Madagasikara misy lalana amboarina misy pompele pompele tompoko dia pont provisoire fa eto Madagasikara lasa pont provisoire définitive zaho mafantatra pompele a 30 taona mbola mipetraka eo foana izy a fa tena mijere tsika dictionnaire mijere google fa pont provisoire amin'ny pompele dia aloha izy ipetraka ho provisoire tsoa daholo ny pompele raha Madagasikara sy le pont tena izy a dia tehirizina eny ministera travaux publics iny a rehefa tonga ny cyclone vetivety kely fotsiny satria miparitaka ao amin'ny région telo amby roapolo pompele io a raha manana telo amby roapolo pompele fotsiny tsika dia efa manana izaky ny région a izay angamba amin'ny ankapobeny ahy farany a ny orinasa malagasy tompoko aza tonoana ome formation izy rehefa tsy mahay a ny sekoly teknika miara miasa amindreo mahafinaritra mahainao an'izany a ampianaro le entreprise a dia omeo asa izy a satria malagasy ny tokony asoaviny eto voalohany zay vao ny sinoa sy mivazasiny tsy mandaritsony sotra indrera tompoko e ny anahy moa zany dia ho anay mpampiasa lalana moa indrindra fa tato amin'ny sehatry ny fitaterana dia mampirisika foana ny fitondram-panjakana hiezaka bebe kokoa na ty amin'ny faritra ty amin'ny faritra io a na ny travaux ny ministeran'ny travaux publika mba hametraka foana laharam-pahamehana amin'ny zay atrotion lalana zay a za moa fotoana tsy ampy fa saika mbola nametraka fanontaniana tamin'ny misolisy zay mikasika ny fond routier io hoe inona ny asany zao a miasa ve izy zao sa tsy miasa fa efa tapitra moa fotoana fa mbola be eo valiany zay rehefa aveo fa hoe satria mahagaganay fa tena treto aloha dia mahita zay hoe misy olana aveo sa tsisy olana zay mpampiasa lalana fa ohatrany tsisy eninay mihitsy hoe misy andraikitra manao atretien satria asany tanteraka ny manao atretien lalana izay ngamba no ampitaina dia ary manantena ny zavatra nyteneny tompony andraikitra tao amin'ny faritra Analamanga sy ny andriamatoa secretaire général ny ao amin'ny travaux publika zay zavatra andresahany eto mba tsy resaka mbola tabatra fotsiny satria ny anay mpitatitra dia ny zava-bita no hitanay satria zay mpampiasa lalana isan-tsegondra isan'ora isaka-minitra isan'andro a dia mila zay fivoaran'izay eto koa moa zany dia mitondra hafatra ihany ho an'ny mpitatitra ary misy ampahany a zay tena mahatompona andraikitra ny mpitatitra dia indrindrindra fa itsika mpitatitra entana aoka mba ho ajaina ny ataontsika hoe ny lanja zay voafetritra ny lalàna ahafahatsika mba apateza ny lalana fa marina dia marina ny ataon'ny voalazan'ny teknisiana na ny avonetinao ko resaka lozam-pifamovizana ny resahna amin'izay fa tsy lalana ntsony satria mpoamako ny tena mipetraka fa efa jeren'ny ministeran'ny fitaterana sy fampitarana toetrandro ary sarotiny amin'izany ny ministeran'ny fitaterana tana resora anazy a fa izay no entanina antsika mpitatitra satria tompony andraikitra tsy tokony vitany hoe manankina sy menimenina na mandefa zavatra amin'ireny facebook ireny fotsy fa mba raisintsika ihany koa ny andraikitra antsika mba iombonana nyity tanindrazany ity a ny lalana ho ampiasain'ny rehetrarehetra malagasy rehetrarehetra ny taranaka ny aoriana ka dia entanina antsika mba hanaja an'izany aza faly nosaziana foana fa tsy ny sazy akory natao hoe ahatsara lava an'la lalana fa ny sazy dia mba tsy hamerenana andre zavatra ka dia mino afa tonga any a mpitatitra rehetrarehetra zay a ka eto moa zany dia manantena koa ianareo teknisianina mba tsy hijery vilana ihany koa na mba tokony ampaneno lakolosy koa nareo rehefa hitanareo tsy mety koa ny zavatra vita ataondrany entreprise mialatsiny a mbola veriko le hoe tokony tsy hijery na vazaty na gasty fa kosa tokony tsika ihany koa mahamalagasy antsika mampiasa araka ny tenisy zay mampiasa ny lalana eto dia tokony mba avela amin'izay le kolikoly a sy rehetrarehetra mahakasika andraika dia makasitraka anareo mianadana nasa ary makasitraka ny fandarana dondresaka sy ny mpijery manerana an'izao tontolo izao a manaraka an'izao fandarana zao ka makasitraka tompoko eny tompoko vita sato moa izy ity
Ni mikasika ny fond routier, maty kely an'izay alohan'ny amin'ny mitako ny afatafarany mikasika ny fond routier, ny fond routier dia miasa. Amin'izao fotoana izao a, marina fa mety misy fahatarany kely satria misy moa izany procédure administrative tsy maintsy arahana dia eo an-dala en cours de validation any amin'ny any anivon'ny amin'ny an-tanan-tohatra izany ny budget amin'izao fotoana izao a, tsy ho ela intsony izany dia efa tokony tokony hanomboka, tokony efa afaka ampiasaina izany budget a, dia hiazakazaka araka izay azo atao ny fanatanterana ilayle entretien izay mifampiresantsika betsaka teo rena zany atsany a, fantatsika ianao moa izany nylaza hoe tsy mahita ny mihitsy mandeha anakeny amin'ny reny 34 dia mahita ianareo nyle buge tapaka ry amin'ny PK 40 angamba izay reny 34 reny 34 mandeha any Morondava efa mandeha eo ampahatrima PK11 efa mandeha ny asa amin'izao fotoana izao a, tiako lazaina zany hoe le telopolo tsy voatery amin'le hoe akisa hitantsika foana sy ny anina fa efa misy asa mandeha na zany anatsy zany. Ny afatra dia ho an'ny mpampiasa lalana moa zany angamba tsy hanamafy any intsony azy satria ny lanja ny fetrany lanja tokoa ho an'ny mpitatitra dia tena zava-dehibe ny fanajana an'izany satria ireny tena mamotika ny lalana fa manamafy ny zavatra nyresahako tery aloha mikasika ny fikojakojana satria ny lalana tompoko tsy an'ny ministeran'ny travaux publika, ny lalana dia atsika mianakavy an'ny vahoaka malagasy, dikan'izay tokony ho sarotiny isika rehetra amin'ny fikojakojana an'ireny fotodrafitrasa ireny, fangalarana ny buge misy a, efa nisy moa izany plainte nationale mihitsy nataonay a teny anivon'ny polisy pirenena sy teny anivon'ny gendarmerie pirenena ny mikasika an'ireny famotehana ny buge a, ny fangalarana ny buge métallique, ny fangalarana ny reny élément métallique amin'ny pont rehetra satria raha mahita zao tsika misy pont efa tsisy arofanina intsony a, misy olona miady ny indraindray noho ny anton'ny maro samihafa ny lalana mba ahafahan'zareo mikarama kely amin'le rehefa misy mandalo a, dia eto dia manentana ny olom-pirenena tsirairay na ireny mpanimba lalana ireny a, na isika mpampiasa lalana ka mahita an'ireny a, dia mba andray ny andraikitra, mety ny andray andraikitra zany dia fitoriana sy ny fitaterana an'ireny a zava-misy ireny a eny amin'ny eny amin'ny mpitandro ny filaminana, eny amin'ny gendarmerie nationale, any amin'ny polisy pirenena. Dia toy izany koa ohatra te hisintona kely ny sain'ny mpitatitra, ny mpampiasa fiara moa izany fa tsy ny mpitatitra, ny fandrarahana an'ireny gazoala sy menaka eny ambonin'ny enrobe ireny a dia manimba lalana. Ny fametrahana avy miainga eo le olona dia avela eo ny inona moa tia ny vato a, mety akoatra mety fanombana lany satria indraindray zareo manao zany dia totototony amin'ireny ny enrobe a ny lalana dia mampalahelo reny zavatra reny tompo, ary isika rehetra dia entanina isika rehetra olom-pirenena rehefa mahita an'ireny a dia samy teny a fa tsy sanatria hoe eo hiandry ny travaux publika. Dia zay a, dia misaotra ny mpanaraka ny fandarana tondresaka, misaotra anareo mianada dia misaotra antsika izay nasaina teto, misaotra tompo. Tsy adinina ny koa ny mankasitraka tsika mpijery marobe mpanaraka ny fandarana tondresaka, ny tafa nanolotra kafe ho an'ny vahintsika tahaka izao, ny mpampiakanjo any Abraham Razafy Chic by Fabiola, dia manatonao antsika eo amin'ny manaraka indray ary. Veloma tompoko.